Anisan'ny fanambarana nataon'ny fitondram-panjakana ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanafarana vaksiny arovana amin'ny COVID-19, nilazan'ny heviny mikasika izay indrindra ny solomavimbahoaka tim Rakoto Manjatoha Rodam. Vola ravoavy sy mamy resambely. Mitsipaka ny iarahan'ny fanjakana malagasy amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanafarana vaksiny adina amin'ny COVID-19, ny solomavimbahoaka tim Rakoto Manjatoha Rodam. Nambaran'ity parlementaire ity fa anjara ny fanjakana no miantoka ny fahasalamana vahoaka malagasy ary ny vaksiny iarahana amin'ny vondron'ny raisam-pirenena misana ny fahasalamana na ny OMS no tokony ampidiriny eto Madagasikara. Somary gaga sady variana na ino n'le resaka omaly hoe fanafarana vaksiny a iarahana amin'ny privé. Saingy mahantra ve le malagasy? Mitarika ny sainy malagasy tsy mpanao politika sy nareo tompom-panjakana tompom-pahefana. Mbola misy ve ny fitondrana eto Madagasikara? Misy mpitondra ve eto malagasy ty? Fa tsy hitanao eran-tany zany. Fanjakana no miantoka zay mahatonga zay ihany miaro ny ainy vahoaka. Tany amin'ny OMS tsy nilaza hoe tonga avy aty ny privé iany privé ny antoko an'ity fa ny fanjakana tonga dia manay andraikitra. Fa eto Madagasikara misy an'izany hoe privé mialatsiny a fa tsy zay nitondrana to Malagasy tiko matoa anao nanangana hitondra finy firenena dia ao aminao zany ny fahitraikafa ao aminao mpiara-miasa aminao ny conseil anao nahitana an'izany hoe lalana andehananao dia hoe re reto a mitsangana ny OMS a mitsabo an'izao tontolo zao ny resaka na vaksina de inona zany no atao ho avy keo miveon'ny ino ty izy variole mikitrotro zay anenjehana andriamanitra tsy maintsy fitaina ataony zaza malaga tsy foana koa izy zany fa hiazakazaka any amin'ny tokarano reto mikarana zany ny tena filohany ty Madagasikara ty mialatsiny a fanjakana ny tompona ndraikitra ary zay natonga hoe tena fahito ve le fanjakana tsy manam-bola tsony de vizy anafarana fa namoa ohatran'ny fanafody hohanina ny korona io e tsisy lazaina fa misy de olo zao ny isa gangaty malagasy anga zay ny isa tika tsy fokotany marary fa malagasy dimy amin'nyroapolo tapitrisa niaraka filazany ao daholo tratra daholo nefa aminarivo ny fanafody afarana malagasy dimy amin'nyroapolo tapitrisa de makany aninona de ho aiza de maka izy zay ny moa nanamboarana an'le fasana manara-penitra. Raha tsy aivana omaly dia nisy nisionan'ny komity sientifika sy ny filoham-pirenena teny amin'ny lapanambotsirohitra ary tao orian'izay no nanaovan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka antso fiaraha-mientana amin'ny tsy miankina nambarany ihany koa fa tsy ho tokana ny vaksiny afaran'i Madagasikara ary ny Covishield, Pfizer, Sinopharm, Janssen no karazam-baksiny no tononona fa nosafidiana ampiasaina eto Madagasikara.